Any Moramanga indraya dia teratany koreana roa no maty no tifiriny Jolay tamin'ny ity herinandro ity araky ny vaovao avy any an-toerana hatrany ary mbola ao anatin'ny fanadihadiana mahakasika an'izay moa ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay no fakafakaina amintsika ato anatin'ity video ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahito isan'andro tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga de vavany ndao ary ny tonga tsy miarahaba hono na mantesitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity niterako amin'ity androandroany ity arakin'izay efa natsipiko tery am-piantohana izay dia ny mahakasika ny tsy fadripahalemana no tena iompanantsika atao anatin'ity video ity ka ndao ary hoarantsika izay rehetra izay fanapoizinana nahazo any Noah Maxime olona roa no MD ao amin'ny fonjany Ambalatavoangy raha tsy hivina ny sabotsy 8 febroary lasa teo tovolahy antsoina hoe Noah Maxime izay mpanamboatra telefônina ao bazary Tranjiro ankirihiro no maty nisy nanome poizina fanomezana poizina izay voamarina taorian'ny fizahanany razana izay nataon'ny mpitsabo ireto lehilahy roa lahy izay nahazo MD ao Ambalatavoangy ireto izay voarorohy amin'ny famonoana azy io raha ny loharanom-baovao azo ny iray ahiahina ho nandrotsaka ilay poizina tao anatin'ny veran'ny Noah rehefa i Noah nandeha nivoaka kely ny iray kosa ahina ho nahita maso ilay nandatsaka any poizina tao anatin'ny vera fa tsy niteny tamin'ny Noah rehefa izy niverina isotro iny izy ireo izany no nisamborina ny 17 febroary lasa teo iny ka andrasantsika eto ny tohiny hanatra ho anareo tanora na ihany koa ho anareo izay mpisotro dia aleo mailo ihany fa ny aina tsy nanampiry satria lahatokana ny aina ka rehefa misotro ireny nandeha hivoaka nandeha hoaiza dia hoenty manaraka anao foana ny tavoangy izay isotronao raha toa ka tsy mampiasa ny vera ianao fa raha mampiasa ny vera moa dia hoenty manaraka anao foana izay vera izay aleo ataon'olona tsy matoky olona toy izay lazain'olona fa matoky olona loatra nefa rehefa aveo maty misy manapoizina tahaka an'izao nahazo any Noah Maxime izao ka dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany manamanjo manoloana an'izao tranga izay mampalahelo nahazo ny havana aman-tsakaiza izao amin'ny fahalasana izay Noah Maxime izay ary aingane ho tsara levenana ny maty ary aza misosoka alahelo intsony resaka tsy fandrimpahalemana any Toamasina iny indray nisy poabasy indray tamin'iny herinandro iny teny amin'ny faritra Ambolimadinika iny tokony ho tamin'ny 3 ora maraina tany hoany raha ny vaovao azo dia mpanendaka sy mpamaky trano izay nifanenjehan'ireo polisy ilay izy ka maty voatifitra izy ireo taorian'izay fifanenjehana izay mbola ao anatin'izay fanampim-baovao momba ireo Jolay izay misy roa voatifitra teny Ambalakisoa Ambolimadinika ny maraina be tamin'izany andro izany dia no amafisana fa tena mpamaky trano sy mpanendaka tokoa izy roa lahy voatifitra ireo reto ny toerana tena matetika fanaovan'izy ireo ny asa ratsin'izy ireo eny amin'ny pont Telma Mangarivotra, pont Vietnam, poste Ambolimadinika, axe devant domicile de Monsieur Francis mpandrafitra Morarano ary Ambalakisoa iny ka isorana trano ny polisy izay miezaka manao aintso-zavatra hampandry fahalemana na dia mbola maro aza ny ezaka tokony ho ataon'izy ireo mbola any Toamasina hatrany any Ambalamanasy karo fahadiminy teratany Kamerone iray izay nisy nanafiky Jolay manodidina ny 10 misarotava no nanafiky ity tokatrano misy Kamerone ity tamin'iny andro ny Alahady 13 febroary tokony ho tamin'ny 3 ora maraina tany hoany nisaoty tamboho fidirana izy ireo tao anatiny izay lakoro izay mitondra PA baramina laseta ireo Jolay rehefa vaky ilay trano misy miditra anatin'ny trano misy miandry varavarana olo hafa manodidina eo sao misy mivoaka torana voakapoka tamin'ny lohany ilay Kamerone
ny gardien sy ny vadiny izay voahambana antsy tsy afaka nihetsika intsony. Notetezin'ireo jiolahy ny sambra rehetra atao amin'ilay trano tao anatiny izay fanafiana izay hatrany dia lasa ry izy ireo taorian'izay rehetra izay. Midika izay fa tena mbola mahamay ny any Toamasina amin'izao ankehitriny izao na dia efa eo aza ny ezaka rehetra izay ataon'ny mpitandro ny filaminana mba hamongorana an'ireo olon-dratsy na dia efa maro ihany koa no maty voatifitra tamin'ireo olon-dratsy ireo dia tsy masakana an'ireo sasany izay mbola tsy tratra hanohy ny asa ratsy ny izany rehetra izany. Andao amin'izay ho resantsika ny zavanitranga tany Marovoay Moramanga izay nahafatesana teratany koreana roa noho ny fanafiana mitampiadiana izay nataon'ny jiolahy. Tany Moraranogara moa no niseho ity tranga ity. Mpianaka teratany koreana izay niaramaty novonoan'ny jiolahy tany an-toerana tany. Teratany koreana atsimo fomisa roa izay mpianaka no namoy ainy novonoan'ny jiolahy. 20 taona sy 20 taona izy ireo. Ilay voalohany maty teo no eo rehefa voakapa famaky indroa sy nitifirana tamin'ny basom-borona izay tandrifin'ny fony sy ny tendany. Ilay faharoa kosa notaina vatobe teo amin'ny tandrifin'ny fony ka mbola notsaboina tao amin'ny hôpitaly be Moramanga ihany saingy tsy tanana intsony ny ainy. Pastera sady mpandraharaha izy ireo. Nanana tanjona ny hanarina ny fambolena malagasy ary nikasa hampiasa ny fomba fambolem-bary koreana no tena antondian'izy ireo raha tao Madagasikara tao. Ny mpamily izay nipetraka tao an-toerana ihany koa dia fantatra fa naratra mafy voany dia mbala ny tanany. Jiolahy miisa 7 no nanatanteraka ny fanafiana ary lasan'ireo tamin'io ny vola izay mitentina 3 tapitrisa ariary tao amin'ny ilay teratany koreana ireto. Voamarika fa efa nisy nanafika indray mandeha izy ireo talohan'izao saingy tsy nisy naninona ka izao amin'izay vao notaperiny ireo olon-dratsy hatramin'ny ainy mihitsy ireto teratany koreana izay nikasa ny hampiasa an'izay fambolem-bary manara-penitra sy mba hanofana an'ireo tanora ao anatin'izay resaka fambolem-bary tany an-toerana izay. Ka mbola ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka ny mahakasika an'ity raharaha famonoana an'ireto teratany vahiny ireto moa ny mpitandro ny filaminana any an-toerana any amin'izao fotoana izao mba ahafantarana inona marina no tena tao ambadika an'izay famonoana an'ireto teratany vahiny ireto. Izay sy zay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dindro ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahito sanandro. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.